Mitarika amin'ny Sambato 3,740 manome 3,740 isanjato ny kandida ary Lala Ramanantsoa avy amin'ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andra Joelina eto Antananarivo renivohitra raha nivokatra vonjimaika tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna navoaka ny vao miera maleo tena misahana ny fifidianana nahazo vato 4,700 sy 7,740 manome 4,30 isanjato ny kandida Tojo Ravalomanana avy amin'ny antoko tiako i Madagasikara. Laharana fahatelo ny kandida Tahina Razafinjoelina avy amin'ny antoko tia tanindrazana izay nahazo 2,770 isanjato ny vato, 5,770 isanjato ny vato azo ny kandida Ogasikara Fensoa. Manaraka azy ny kandida Joseph Martin Randriamampiona nahazo 2,750 isanjato tamin'ny vato, 4,720 isanjato ny vato kosa no azo ny Indrina Razanamasy ary 4,750 isanjato ho an'ny Monja Roindeva Zavitsy Mivalo. Nahitana fiakarany ny tany fandraisana anjaran'ny mpifidy nandritra ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsain'ny tanàna izay natao ny 12 Desambra teo raha oharina tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna tamin'ny 2024 hoy Arsène Dame filohan'ny vao miera maleo tena misahana ny fifidianana na ny seni nahatratra 7,770 isanjato ny olona voasoratra anarana no tonga ny fidy nanerana ny nosy raha 2,3 isanjato izany tamin'ny 2024 ho an'ny ben'ny tanàna ary 4,370 isanjato ho an'ny mpanolotsaina. Raha ny fanamariana nataon'ny filohan'ny seni ny commune 7,700 no nahitana taham-pahavitriana mihoatra ny 20 isanjato ary 7,900 kosa no latsaka. Zara raha mamokatra angovony ao andekaleka amin'izao fotoana izao raha ny fanazavan'ny orinasa Jirama milina roa sisa no mihodina ary Zara raha mamokatra 10 megawatt sy 20 megawatt ireo milina roa ireo no ny fienan'ny rano amin'ireo tohadrano mpamokatra herinaratra ireo. Misedra olana tahaka izay koa ny ao Mandraka raha ny fanazavana satria ny ampahefatry ny famokarana sisa no angovo vokarinao. Raha tokony 4 megawatt dia latsaky ny 9 megawatt sisa ny vokatra araka ny fanazavana no ny fienan'ny rano. Ireo no isan'ny mitarika ny fahatapahan-jiro mifandimby raha ny fanazavan'ny orinasa Jirama androany. Anokatra ny fankalazana ny fetin'ny Noely eny Ambozatovo anio zoma ny filohan'ny Repoblika Andra Joelina Mivady amin'ny 7:00 no anokatra ny lanonana fanokafana ny filohan'ny Repoblika izay anasana izy ireo ny mponina Antananarivo rehetra. Tamin'ity taona ity dia nafindra ao amin'ny zaridainana Ambozatovo ireo jiro izay fahita mahazatra eny Antaninarenina sy Ambohitsirohitra isan-taona rehefa fetin'ny Noely sy faran'ny taona toy izao. Aharitra hatramin'ny Alahady 10 Janoary ny fampisehoana ireo jiro ireo eny an-toerana. Tsy ho maimaim-poana ny fidirana fa misy sara ny 500 ariary. Nanomboka androany teny amin'ny gymnase Ankoay Ankorondrano ny fiadinan'ny amboaran'i Madagasikara eo amin'ny taranja judo sy fifaninanam-pirenena 420. Ireo fifaninanam-pirenena ireo no amaranan'ny Federasiona Malagasy ny taranja judo ny taom-pilalaovana 420. Ny kata sy ny fiadinan'ny amboaran'i Madagasikara ho an'ny sokajy veteran no anokatra izany. Ny sabotsy sy ny alahady kosa ny fiadinan'ny ho tompon-daka nasionaly sokajy minime hatramin'ny senior.